Vahao ny oloko, vahao ny oloko. Andraisanao toriteny mahery vaika, hanova tanteraka ny fiainanao. Vavaka matanjaka na délivrance henjana ho fanafahana ireo voafatotra. Ahitanao ireo fijoroana vavolombelona mafy noho ny asa mahagaga nataon'Andriamanitra. Vahao ny oloko, vahao ny oloko. Nandefa ny teny izy mba hahasitrana azy. Amin'ny fo feno fifaliana indray no iarabako antsika mianakavy. Euh, madivadivy tsika ary efa ao anatin'ny mihitsy hiditra amin'ity taona vaovao 2025 ity. Tena faly ny foko, ny fanahiko mihaona amin'ny antsika mianakavy. Mahafaly ahy hatrany ny milaza amintsika fa sambary tsika fa mivavaka. Mijaly tompoko ny olona tsy mivavaka. Fadiranovana ny olona tsy manana an'i Jesosy. Tsy manana afa-tsy vava fotsiny sisa ny olona. Rehefa tsy manana an'i Jesosy tsika, dia tsy misy afa-tsy teny ratsy mivoaka amin'ny vavantsika. Ary ny mampiavaka antsika Malagasy, le tsy mivavaka ireny, dia tena mahay miteny ratsy sy koizana mihitsy. Ary ohatran'ny hoe mba hieritreretanao fa fiheveran'ny tenanao fa ianao ny olona mafy be indrindra eto ambonin'ny planeta tany dia mahay miteny ratsy ianao. Zay zany de ohatran'ny ifaninanan'ireny le boaiboay kely ireny, tsilatsilamboto kely ireny de le miteny ratsy de ohatran'ny mieritreritra ny tenany izy fa izy ny mafy be indrindra. Zay no lazaiko hoe mampalahelo ny olona tsy mivavaka. Tsy ako ao anatin'izao fetifety zao zao de tsy mahalala afa-tsy sigara, rongony, labiera, toaka, mamono vady, mampikorontana tokantrano zany, de mijangajanga de manapotika zanak'olona de miaraka amina vadin'olona, zany zany de teny ratsy de opa de gidragidra kely sy daka sy totohondry. Ry havana misy fiainana ao amin'i Jesosy. Misy fahasambarana ao amin'i Jesosy ary izay no ilazako fa raha olona efa mivavaka ianao ka mpanompon'Andriamanitra ianao dia mahatsapa an'izany hoe fiainana mahafinaritra izany. Ary anisan'ny zavatra mba tsikaritro dia izao an, rehefa mivavaka io olona io ka tena mivavaka dia tsy andairana famosaviana izany. Ny aretina, ny aretina moa ve tsy misimisy kely eny ihany fa tsy be da be ataoko hoe 95 pourcent ka 95 pourcent na 98 pourcent no mijoro vavolombelona fa hatramin'izay nivavahany izay de mba salama izy ary misy fotoana na sanatria mandalo kely azy ny aretina de tsy hoe aretina makaiza fa dia sitrana e Afaka e, salama, matanjaka e! Ary dia hita eny ananona eny rehetra eny ny fahasalamana, ny fitahiana ny maro amintsika nahatsangan-javatra. Izany no amporosihako sady ho anao izay efa mivavaka. Tohizo ny lalana. Hiditra amin'ny 2025 indray tsika. Tohizo ny fanompoana an'Andriamanitra. Tsy lany andro izany ianao rehefa nanomboka nahatsapa ianao fa tsika rehetra rehetra ireo tsy misy an'izany hoe mbola tsy nahatsapa izany. fa efa nahatsapa an'izany fitahiana, fanasitranana, fahagagana, fahasoavana avy amin'ny Tompo. Famporisihana ny ahy no omeko anao, tohizo, tohizo, tohizo fa mbola lavitra ny lalana, ary mbola be da be ireo fitahiana tian'ny Tompo atao aminao, mbola be da be ireo fahagagana tian'i Jesosy atao amin'ny fiainanao, tohizo ny lalana. Zay zany ny zavatra aporisihana antsika, aporisihiko anao. Andao hanaraka fijoroana vavolombelona, hanaraka an'ireto délivrance, ahitantsika an'izany hoe herin'Andriamanitra miasa, manao fahagagana, manasitrana, mamonjy. Ndao jerena. Maninona mandoa ahoana? Ah, mamoaka maitsomaitso. Aiza izany? Ampiseho, lehilahy sa vehivavy izy io? Ao azafady e. Fa marary inona? Iza miaraka aminy? Marary inona izy io? Dia efa mivoaka zavatra maitsomaitso. Ahoana? Mivoaka daholo ilay zavatra maitsomaitso be tao anatiny tao. Miasa Jesosy. Nanomboka oviana izy io narary? Tamin'ny tamin'ny latsinainy lundi de Pâques izy izany efa nanao ohatran'io. Mivoaka maitsomaitso be ireny. Efa natanjaka izy. Nalemy izy. Miasa Jesosy e! Miasa aminazy Jesosy. Eh! Hono ah! Inona anao izy io? Inona inona anao izy io? Zandriko, rahalahiko, ray tampo aminà mahitsy. Dia dia nitaraina izy hoe narary be anona be mihitsy. Nitaraina izy, efa tany any hopitaly izy no nentinay nankaty io. Navoakanareo nankaty? Navoaka, efa hoe hodidiana dia Tapa-kevitra indray izay hoe alao aty hoentina aty amin'ny vaon'ny olona. Miasa Jesosy. Ino ireny zavatra maitsomaitso mivoaka ao amin'ireny? Tsy fantatro izao ireny hoe inona ireny zavatra ireny fa dia io izy io miara. Misy zavatra maitso be mihitsy mivoaka avy ao amin'ny vavany avy ao, rano maitsomaitso be an! An? Be kibony io teo. Mafy be ny kibony. Hay, ah, nanaona moa ny kibony? Ary ah, zao izy efa nalemilemy fa tamin'ny ankeo sy omaly izy mafy be mahitsy dia zavatra tena be dia be nivoaka tao anatiny tao. Velona io e! Atsangano, atsangano izy vetivety. Atsangano kely ety ametrahako tanana. Misaotra Jesosy. Ho afaka ianao rahalahy. Ho afaka ianao. Afaka ity lehilahy ity. Sitrana ity lehilahy ity. Amin'ny anaran'i Jesosy. Velona soa aman-tsara io. Avotra soa aman-tsara io amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Jery amin'ny pasitera ianao. Tsy afaka nandeha izany izy io tonga teto. Tsy afaka nandeha izany tonga teto. Ny bataina io tonga teto. Mijery an'i Pasitera hoe rahalahy. Manahoana ianao izao? Efa manana, efa manana misy fiovana. Efa misy fiovana. Efa mahatsara. Efa. Manahoana izao ny an-kibonao? Efa mahavaka daholo ilay aratra eo. Efa mba afaka ilay zavatra tao? Efa afaka daholo. Ah. Narary be mihitsy nga ny kibonao teo? Ah. Narary be mihitsy ny kibonao teo? Tsy afaka mandeha. Tsy afaka mandeha? Ah. Dia narary nanaona ny kibonao? Manotra be. Ia. Dia manahoana zao? Efa mahazoazo izy avy eo. Efa tsy manina intsony. Vao sambany zany, vao sambany zany izy io tonga eto. Ah vao sambany mahitsy, zay rehetra rehetra mahitsy za vao sambany tonga eto io. Ah. Aleloia. Dana maka place. Asio fitehaka mafy. Manasitrana Jesosy. Misy rano maitsomaitso be mihitsy an. Hita hoe asana famosaviana. Avelao amizay izy andeha. Avelao izy haka place fa. Aleloia. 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 Ry havana, tena misy ny devoly. Ary tsika isan'andro dia manao délivrance. Tsika isan'andro mivavaka ho an'ny marary. Tsika isan'andro tena hoe mivavaka ho an'ireny olona misy ozona ireny. Tena misy tompoko ny ozona mipita avy any amina ray aman-dreny. Izany hoe ny ray aman-drenibenao tany aloha na ny dadabenao na ny dadanao na ny ray aman-dreninao no nisy ozona dia possible mipita aty amin'ny taranaka. Mi possible mipita. Na ny fahasoavana tompoko dia mipita, misy fahasoavana avy any ambony mipita aty amin'ny taranaka. Fa ny ozona ihany koa dia mipita aty amin'ny taranaka. Raha mijery anie ianao dia misy karazana olona e. Karazana olona. Nanakarena ny dadabeany. Dia nanakarena ny dadabean'ny dadabeany. Nanakarena ny dadany. Dia izy hatramin'ny androany mbola manakarena. Misy karazana olona tena hoe mandray fahasoavana fotsiny izao. Nahavita hatrany ny dada, ny dadan'ny dadabeany, dia nahavita hatrany ny dadabeany, nahavita hatrany ny dadany, dia izy mianakavy amin'izao mbola mahavita hatrany. Tamin'ny mbola andron'ny tomobile vao nivoaka, ireny deux tonnes vao nivoaka ireny efa nahanana tomobile ny dadan'ny dadabeny, izao nanan-karena ny ray aman-dreniny dia mbola izy mbola, misy olona mandova fahasoavana, mandova fahasoavana. Misy karazana fiainan'olona makany andafy daholo izy mianakavy ary moramora aminy makany andafy, tsisy problème mintsy de tonga ho azy any andafy any daholo fotsiny izy. Misy karazan'olona efa multi milliardaire hatrany amin'ny razambeany de manana. Misy karazana olona tsisy problème mintsy ny tokantranony, ny fanambadiany, tena hoe manana tokantrano milamina izy mianakavy, taranaka milamina. Misy karazana olona taranak'olona ela velona, ela velona, fahasoavana mipitsy zany, ela velona be daholo izy mianakavy. Misy karazana olona manam-pahaizana be daholo izy mianakavy, tafita daholo, sasany dokotera, sasany général kintana telo, mpiray tampory ihany ireo, sasany professeur, sasany tsy fantatra, sasany ingénieur, sasany manana orinasa matanjaka, fa rehefa jerenao izy mianakavy dia olona ambony be daholo, fahasoavana mipitsy zany. Fa etsy andanin'izay dia misy karazan'olona tsy possible tafavoaka mihitsy. Mba afaka baka kely izy irery mba afa afaka baka tao amin'ny cousin cousine-ny. Izy irery mba afaka baka teo amin'ilay fianakaviany fa afaka baka avy eo dia tsisy ninininona. Dia mitovy amin'ireo ilay cousin cousine-ny, ireo fianakavian'ireo bloqué mahantra potika, mitovy amin'ireo satria misy ozona koa mipita, misy ozona mipita. Raha misy ny tantaraiko teo hoe olona tena hoe tahian'Andriamanitra ny tokantranony, manambady ara-dalàna, tsy misaratsaraka, tafita izy mianakavy, dia misy karazana olona indray any dia karazan'olona misara-bady daholo izy mianakavy. Hosina ny anaran'izany. Karazan'olona misara-bady daholo izy mianakavy. Raha misy karazana olona multimilliardaire daholo ny fianakaviany, lasa professeur, lasa général, lasa commissaire, lasa matsangana orinasa, dia misy fianakaviana indray ihany mifanohatra amin'izany, mivaro-pananana fotsiny ny adin'izy mianakavy, mivarotra lova, dia avy eo mba manangan-javatra dia izay zavatra atsangana tsy mety tsy mety mitsangana fa potika, manangana trano dia tsy vita eo antenantenany eo dia rava, manangana orinasa eo anananany eo dia potika, manangana an'ry Dia tsy tsy tafavoaka, tsy tafavoaka. Rahalahy sy anabavy, misy ny ozona, misy ny tontolona fanahy, ary misy izany amin'ny fiainana rehetrarehetra. Misy karazana olona dia tahian'Andriamanitra ny fahasalaman'izy mianakavy ary tsy mararirary izany. Fa dia misy karazan'olona indray dia sasatry ny miditra hopitaly izy mianakavy. Izany ny atao hoe ozona, izany ny atao hoe herin'ny devoly, misy ny atao hoe famosaviana, misy ny hery maizina. Tontolona fanahy zany tompoko, tontolona fanahy. Mahita karazan'olona be da be ohatr'izany aho hoe na miezaka ohatry ny ahoana ary amin'ny fiainana, miezaka ohatry ny faratapony fa tsy afaka. Tsy afaka. Misy karazana olona tena hoe miadana ny fianakaviany, tsy mba miadiady izy mianakavy, tsy miadiady ny mpiray tampo, mifanohana ny mpiray tampo, mifankatia ny mpiray tampo, mahatsangana trano daholo ny mpiray tampo, manana tomobile daholo ny mpiray tampo, misy karazana fianakaviana ohatr'izany, fa misy karazana fianakaviana Dia midaka sy totondry, mifanindron'antsy, mifampitory any amin'ny tribonaly, fahantrana, ze ze mba miakatra kely dia sintomin'ny sasany midina, mpiray tampo aminy ihany no misintona azy midina, ze te handeha lavitravitra kely hihazakazaka kely dia finganin'ny sasany. Zany misy karazana fianakaviana voaozona ohatr'izany. Dia sasatry ny miady ary tsy mahazo aina izy, tsy mahazo aina le fianakaviana raha tsy miady. Misy fiaina fiainana ohatr'izany. Ozona. Izany no ilaina fivavahana tompoko. Izany no ilaina fivavahana. Ndao hanaraka ihany tsika ireto fijoroana vavolombelona ireto. Ranabavy Miora. Inona ny zavatra nataon'ny Tompo Miora? Tena nanomboka tamin'ny fotoana nidirana teto Pasteur dia henonao mihitsy hoe miha misandratra ambony dia ambony ny fiainana. Nanahoana ny fiainanao nitsofoka voalohany teto inona ny zavatra tena tsapanao? Tamin'ny 2015 aho nitsofoka voalohany teto, resy lahatra nivavaka teto aho tamin'izany an, dia tena tsapako mihitsy hoe misy tanan'Andriamanitra mitondra miakatra ny fiainana. Nanahoana anefa ny fiainanao tamin'izany fotoana 2015 izany, ny ara-nofo tamin'izany? Tena hitanao hoe misy vola miditra fa ohatran'ny tsy misy zava-banona izany ny fiainana. Tsy manana fiadanana, tsy manana hafa mihitsy ilay hoe hafa mihitsy ilay hoe tena nanolo-tena ho an'i Jesosy nanomboka teto. Na nisy vola niditra ihany zany fa tsy natsangana niniana. Tena tsy natsangana niniana Pasteur fa Any ary nisy trano izay efa natomboka teo alohan'izay fa tena tsy nisy tsy tsapa tsisy zavatra vanona mihitsy. Tsy na tsy nisy zava-banona. Dia ahoana no tsapanao amin'izay nanomboka tamin'izay ka nankaty? Rehefa nanomboka nivavaka teto aho dia izaho dia tena tsy mba sarotra tamiko ny nankato ny ampahafolon-karena sy ny fiaraha-miasa tamin'i Jesosy. Vao nanomboka nivavaka teto aho dia nandeha ilay fiaraha-miasa tamin'ny télévision ireny. Dia niara io nenaha izany ny zavatra tena hoe tsapako a, mampifamatotra amin'Andriamanitra amin'ny vola, ny manao manatanteraka ny. Miara-miasa amin'ny Tompo. Le manome zany e! Tena le manome mihitsy f'efa. Zay no nampaherezako anareo nanolotra vary reo fa ho hitanao fa manomboka androany hisy zavatra tsy ho takatry ny saina. Fahasoavana manokana ianao nanolotra vary ho an'ny Haleloia! Za Pasteur vao mivavaka teto ka misy fanentanana na inona na inona dia mahafoy foana aho. Vao nivavaka kely vetivety. Ary tsapako mahafoy amina million. Eny tompoko. Ohatran'ny tamin'ny lakamisy iny mba ohatran'ny nanome un million ianao sa firy million? Vao nanatitra mihitsy aho hiara-miasa amin'ny baffle. Dia dia vao nivavaka kelikely aho dia tsika ny indray mandeha tsika teny amin'ny Coliseum ranonoram-be ny nivavahantsika teny andro janvier dia namotsitra teny pasteur teny tsodrano an. Vao avy aina dia nahazo bourse tamina masoivoho miasa eto ny zanako. Nefa. Tonga dia nahazo bourse? Nahazo bourse nahazo famatsiana hatramin'izao mandra-pavoaka ny doctorat hozy le masoivoho dia izy foana. Tena. Aleloia! Misimisy azy izany raha ny fijeriko azy raha vazaha no nanohana azy. Masoivoho vahiny miasa eto no manome bourse hianarana. Misimisy million ihany zany. Tena million dia million fa any amin'ny université tsy dia tena le tsy mety koa le dia hoe ie. Dia ny manahoana ny trano efa vita? Efa miakatrakatra daholo na ny zaza mianatra any amin'ny fianarana tsy neritreretiko Pasteur hoe ho vitako ny hampianatra ny zanako any amin'ny fianarana tena Lafo ny écolage? Tena lafo tena hitanao mihitsy le fiainanao hoe misandratra e tena misandratra. Tahin'ny Tompo indrindra. Iza ny anaran-dry? Ah madame Louisette ny anarako ah. Ah le camion omaly iny zany pasitera camion anay iny. Aleloia asio fitehaka mafy zany. Omaly aho nisy rahalahy niantso anah téléphone hoe pasitera mba tsofy rano zay fa nahazo camion de lasa nakany aho zany tamin'ny omaly maraina nitsodrano an'io camion io tery Ankazomanga tery akaikin'Akorondrano tery hay ianareo camion iny? Ie. Camion be! Reny le camion be le tena le tsy camion be reraka fa le tena amle an'ireny hay de nanahoana no nahazahoana an'iny tsara alefaso tsara aloha ry anay eto. Tamin'ny. Ianao zany ny vadin'i iza moa le vadinao? Rodin. Rodin, vadin'i Rodin, iza ny anaranao? Madame Louisette. Tamin'ny finoana mafindra tendrombohitra tamin'ny herintaona no nazahoanay an'iny, tena hoe avy amin'Andriamanitra, tena hoe tsisy izay a, na dia hoe ary zato ara, fa tena hoe avy amin'Andriamanitra satria izay a mpanao tongolo ny asanay eny Andravoahangy, dia rehefa mpanao tongolo izay a, dia manao tongolo any any atsimo any izay, Dia rehefa manao tongolo any izay a, dia tsy misy camion mihitsiny. Tena ampifilafilan'ny camion hoe efa azo ao ny entana anay iray volana nefa mbola tsisy camion. Dia tena hoe fahagagana nanomezan'Andriamanitra anay an'ilay camion. Tsisy vola nareo? Tsisy vola mihitsiny. Ohatran'ny tenenin'ny vadinao tamiko ohatran'ny hoe sept millions nazahoanareo an'iny camion be iny. Ie, sept millions nazahoana an'ilay izy. Fa tena, tena hoe. Raha zany camion zany no vidiana Any ho any amin'ny 500 millions na 600 millions na 700 tsy haiko. Ie. Tokotokony ohatr'inona any ny tombam-bidiny? Dia tokony, tsy haiko raha vidiana izy fa na fahagagana fotsiny e. Dia tao anatin'izay dia tena nisokasokatra io lalana retraretra io. Tena hoe nisokatra, tena misy an'izany hoe tena azo ilay camion an, dia tsisy vola intsony indray izay avy eo. Dia na, ilay izy moa tsy maintsy nisy namboarina kely. Dia tena hoe misokatra ny lalana retraretra dia vita soamatsara izy zao an, dia efa miasa. Nentiko le izy omaly ka, nitaingina an'iny mihitsy aho omaly. Asio fitehaka mafy zany! Eeh. Dia za koa le narary hitanao tsy natory iray volana mihitsiny aho teo an, dia zao aho efa matory sady efa mba salama fa tena tsy natory mihitsy tena hoe nijaly tena Tena tsy haiko hoe inona nahazo anah an, fa efa matory aho zao dia misaotra an'Andriamanitra. Tamin'ny herintaona zany tamin'le seminera finoana mafindra tendrombohitra iny nazahoanareo an'le camion? Aa tamin'iny finoana mafindra tendrombohitra. Nefa nareo karazan'olona sahirana ihany zany. Tena sahirana, tena hoe sahirana tena tsisy n'inon'inona mihitsiny fa zay fotsiny no manao tongolo a. Dia ny finoanareo hoe tsy maintsy mahazo camion? Tsy nieritreritra mihitsy zay hoe hividy camion, tena tsy nieritreritra mihitsy zay hoe hividy camion zany fa tena nahagaga le izy hoe zay an, tena nijaly be tamle tsisy tsisy camion tamle nitondra entana nefa ny entana anay 15 tonnes, 14 tonnes tany atsimo dia tena tsisy entana ao anatin'ny iray volana, ao an, ohatran'ny hoe efa feno iray volana tena tsisy camion e, dia le camion io amizay an naka vola taminay hoe atao avance. Dia toa dia tsy hita ry zareo le avance 800, 800 fotsiny ny avance nalan-dry zareo dia tsy hita ry zareo an! Dia rehefa avy eo novonoin-dry zareo ny telephone dia nateriny tao aminay le tomobile. Atsy fitehaka mafy tamin'le quatre millions. Tamin'le quatre millions fotsiny na. Ozy izy hoe io ozy izy aterina any. Ny io ozy izy ny camion alaivo any fa tsy vitanay intsony an! Na dia mandoa an'ny hofan'ny ny hofan'io le parking ireny aza ozy izy an! Efa tsy vitanay intsony ozy izy. Dia nomeny ny tomobile. Dia nameno ny tomobile. Iza mino fa indray andro any mbola hahazo fiara izy? Iza mino fa indray andro any amin'ny fomba mahagaga izay mino rehetra ho tonga aminao araka izay inoanao? Ho tonga aminao araka izay inoanao. Aleloia! Ny anaranao iza? Yasina. Yasina. Zay zany Pasitera a, 15 taona nipetraka tany ivelany, dia nony tonga teto Madagasikara ako dia potika tanteraka tena potika tsisy raisina ny fiainanay, dia ny zaobaviko moa nitarika anah nivavaka tato amin'ity fiangonana ity, 200 tamin'izay mbola 200 ny tapa-dalana izay mipetraka any Tsarla. 200 ny inona? Ny tapa-dalana amin'ny bus, dia misafidy aho izany hoe na mandeha tongotra miverina na mandeha bus miverina. Satria 200 ny eny am-pelatanana. 200 ny aty am-pelatanako. Dia misy fotoana raha le mitsangana ny olona manao fanatitra dia menatra ako dia mitsangana fotsiny fa valopy ny ateriko aty. Dia avy eo a, nony efa taty aoriana misy fanentanana dia na iny 200 iny alefako dia avy eo aho mandeha tongotra mody. Le frais kely 200 iny? Kely 200 fa voninahitra an'Andriamanitra a, fa tena natsangan'i Jesosy ny fiainanay a. Tamin'ny herintaona izay a, nahazo golf a, dia nahazo quatre quatre. Dia natsangana hatrany trois D zay tamin'ity taona ambony ity ah, tamin'ity taona ity ah. Voninahitra an'Andriamanitra. Horakoraka mafy be! Tena tsapanao mihitsy ve le avy nanome an'le 200 ohatr'ireny dia tena hoe mitsangana? Ta, na, 200 aloha dia nisy taona, tamin'ny herintaona, tam, tao aoriana, za enin-taona zay nivavaka teto, fa teo anatin'ny roa taona lasa teo ah, tena nanomboka niakatrakatra ny fiainanay, satria nanomboka nividy tomobile golf kely zay ny vadiko, Dia tsy ampy efa-bolana akory dia nividy quatre quatre indray izay a! Dia avy eo nividy tany tao Isoraka, dia tao Isoraka Pasitera Johnny nataoko nitsodrano anazy a! Vita soamatsara ilay. Trano trois D. Trois D a! Le trois D le tena le ohatran'ny manara-penitra iny amizao. Manara-penitra dia efa misy mpanofa trano trois étages ilay izy dia efa misy mpanofa trano ilay. Horakoraka rahalahy tsy anao mpammalala. Haleloia! Zao a, mbola averiko ihany. Raha niteny teto aho tamin'ny herinandro ho anareo mpino, mitondrà vary iray kilao sy sasany, omentsika amin'ny namantsika ireny rahalahintsika sy anabavy ho avy mbola ao anaty fahasahiranana ireny. Raha niteny an'ireny aho rahalahy sy anabavy hoe mitondrà, dia tsy tombotsoa an'ilay haka an'ilay vary voalohany fa tombotsoa anao ilay manome. Tombotsoa an'iza hoe azafady? Ianao ilay manome. Androany ianao mety tsy nitondra. Mety tsy nitondra ianao androany fa hoy ianao tsy haiko izay antony tsy nitondranao fa za hivavaka ho anao, manàna faniriana amin'ny herin'ny androany. Tapaho ny hevitra, tsy maintsy mitondra vary aho amin'ny herin'ny androany. Amen amen. Ahoana hoe azafady? Tsy maintsy mitondra vary amin'ny herin'ny androany. Satria ny lakile amin'ny fiainana dia tsy ianao mandray fa ianao maninona? Manome. Ianao manome. Eritrereto ny zavatra tenenin'ity anabavy ity izany. Na izy tsy manana ary Entin'ny lena maso olona dia mitsangana dia inona no aterina? Valopy tsisy nininona fa ao am-po. Ianao nefa manam-paniriana hoe hanome any. Tena manam-paniriana hoe hanome. Fa leny mena mihitsy ny tsisy. Leny mena mihitsy ny tsisy fa. Dia valopy vita. Valopy vita ny entiny eto satria le mitsangana ny olona dia menatra hoe hipetraka ny akandroko mba. Ny tena mbo tsy mamirapira eh sady ny paozinareo hita mihitsy avy any andafy. Ataovy aleloia eh. Dia menatra aho dia mitsangana ihany fa voninahitra an'Andriamanitra. Dia mba ahoana hozy izy ny fiarahamonina, ny fianakaviana mahita ny fiainanareo hoe potika sy rava? Zao ny fiainanareo mitsangana dia mba ahoana izy ny fianakaviana sy ny manodidina? I papanay moa no tena tiako tena nahita satria papanay anisan'ilay nandosindositra anay tamin'izay sahirana zany dia ohatry ny hoe nandosindositra anay fa zao izy a tena miteny an'ilay sparaitampohako any ivelany hoe ry Hasina kosa aloha raha ny fiainany ato a tena mema misosa misosa satria Alléluia. lasa mba mpanome zay ankehitriny fa tsy le mangataka satria taloha na hizara dia mandefa message any amin'ny zokinay foana mangataka fanampiana Fa voninahitra an'i Jesosy irery ihany a! Fa tsy mangataka any amin'ny zokinay intsony aho izao. Mitsangana ny fiainana. Mitsangana ny fiainana. Trois de trois étages ny tranonao, trois étages ao Isoraka. Ao Isoraka Pasitera Johnny no nandeha nitso-drano tany. Tao anatin'ny fotoana fohy, tômôbila roa ihany koa. Tômôbila roa, Golf iray dia quatre quatre iray. Androany an, misy an'ity hosotra ao anatin'ity anabavy ity. Izany fahasoavana izany. Hiampita any aminao izay mino ihany koa izany hosotra izany. Hosotry ny fananganana trano sy ny fanamboarana trano. Hosotry ny fiarakodia. Tsofiko rano ho tanteraka ary ho azonao amin'ny anaran'i Jesosy. Amen! Hoy ny voalazan'ny Baiboly manao hoe, Hoy Jesosy, Ny devoly tsy ho avy raha tsy hamono handringana, fa Zaho hoy Jesosy ho avy mba hanananareo fiainana. Zaho hoy Jesosy avy mba hanananareo fiainana sady hanananareo be dia be. Ny nahatongavan'i Jesosy dia tsotra e. Tonga Izy hanome fiainana ary hanome fiainana be dia be. Ity 2025 ity dia taonan'ny fifohazam-panahy. Ifohazan'ny mpino ara-panahy. Ry mpino malala isany, tonga Jesosy mba hananantsika fiainana ary hananantsika fiainana be da be. Ny antom-pisian'i Jesosy, ny fisian'i Jesosy eo amin'ny fiainantsika dia hanome antsika fiainana. Tsindriko tsara. Izany ny antom-pisian'ny nahatongavan'i Jesosy, izany ny antony ananantsika an'Andriamanitra, ananantsika fiainana. Ary tsy fiainana kelikely na fiainana tsotsotra fa fiainana be dia be, fiainana be da be. Raha mahatsapa ianao ry mpino a, fa tsy miaina amin'izany fiainana be da be izany ianao, tsy mety misy fifaliana, tsy mety misy fahasambarana, ranomaso lava, fanilikilihana, aretim-po lava, fijaliana lava, tena hoe mahatsiaro ianao, tena hoe marary ny fonao, tsy mety misy fiadanana, dia mandiniha tena, mandiniha tena, fa sao dia mbola tsy ao Jesosy. Sao dia Jesosy mihitsiny, sao dia diso lalana ianao na diso fivavahana. Fa ny Jesosy tonga, ny zavatra nomen'i Jesosy voalohany tsy trano be, ny zavatra nampanantenan'i Jesosy vola voalohany tsy miliara, ny nampanantenain'i Jesosy voalohany tsy ianao andeha any an-dafy fa ny nampanantenain'i Jesosy dia hanome fiainana ary fiainana be dia be. Ianao anefa ohatran'ny mahatsiaro malahelo lava, ranomaso lava, tomany lava, fijaliana lava, tebiteby lava. Tsy misy fiainana vanona e! Tsisy fiainana vanona nefa manana an'i Jesosy. Ity 2025 ity dia taonan'ny fifohazana ara-panahy. Izany hoe hifona. Ianao izany efa ao tsara, ianao izany efa ao ny ara-panahinao, efa mivavaka ianao. Ianao efa miditra am-piangonana. Ianao efa mandray andraikitra ao am-piangonana. Ianao mety efa diakona, ianao mety efa mpanao délivrance, ianao mety mpiandry, fa saingy izao mbola matory, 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 matory. Dia izay no mahatonga antsika ao anatin'ity taonan'ny fifohazam-panahy ity. 2025. Satria tsy natao hitomany lava izany ny zanak'Andriamanitra. Tsy natao hisofrira lava izao, hisofrira foana. Tsy natao hanaintaina, tsy natao hijaly fa natao hanana fiainana mahafinaritra, natao hanana fiainana mahafinaritra. Ny Tompo anie hitantsika. Sabotsy ho avy izao quatre janvier 2025 amin'ny valo sasany maraina, fotoana hanasako ho antsika ary handraisantsika fahasoavana. Tso-drano, hitso-drano anao aho amin'ity taona 2025 ity. Hitso-drano ny tokantranonao, hitso-drano ny ara-panahinao. Hitsodrano ny fahasalamanao, hitsodrano izay rehetra momba anao. Manerana ny trano fivavahana vahao ny oloko. Manerana ny trano fivavahana vahao ny oloko, indrindra indrindra eto amin'ny Trois Frères Andrefana Ambohijanahary, anatontosako izay fotoana lehibe andraisantsika fahasoavana izay andraisanao fifohazam-panahy vaovao. Amin'ny valo ora sy sasany maraina no manomboka io fotoana io, sabotsy, tsindriko tsara hoe sabotsy ho avy izao, amin'ny valo sasany maraina, eto amin'ny trano fivavahana Vaonioloko. Handraisanao izany fahasoavana izany. Hivavaka ho anao ny tenako. Tahin'ny Tompo tsika tompoko. Vahao ny oloko, vahao ny oloko. Andraisanao toriteny mahery vaika, hanova tanteraka ny fiainanao. Vavaka matanjaka na délivrance henjana ho fanafahana ireo voafatotra. Ahitanao ireo fijoroana vavolombelona mafy noho ny asa mahagaga nataon'Andriamanitra. Vahao ny oloko, vahao ny oloko. Nandefa ny teny izy mba hahasitrana azy.